Life is complicated. Amin'ny teny vazaha izy de hoe "La vie est cocotte minute". Raha ohatra hoe tsy mahay anglais nareo sady tsy mahay français, de mbola tsy tara zao raha hianatra cours de langue étrangère ao amin'ny Auto École Volana nareo. Misy réduction, misy promotion izy am'izao. Raha mampiasa ny code promo hoe Rakoto Vazaha nareo, de mahazo 11 milliards d'ariary, tsisy arakaraka eo ny eo. Fa hitantara tantara anankiray anareo, de ny tantarany Fity. Fity de sipa kely anankiray, efa en couple izy. Le bandy miaraka amin'ny Fity de bandy tena tia anazy, tsy mampirafy anazy, manaja anazy, tsy mikapoka, bandy mpivavaka, bandy tena le hoe le ilainy sipa am'izao mihitsy zany le bandy, le tena hoe manaja. Fa ny problème, le bandy miaraka amin'ny Fity de mbola tsy ampy zéro be de be ny karama satria mbola miady mafy le bandy. Ny olana nefany, de Fity zany de tena te hihinana frity foana rehefa weekend, satria mahita ny sipa namana izy manao story ana frity isaky ny weekend, de hoe za koa mba te hihina frity rehefa weekend. Nanapa-kevitra zany Fity hoe andeha hampirafy izy, satria tsy ampy anazy le bandy, le tsy ampy zéro reny ny karamany, na de efa manana bandy efa hoe tena manaja anazy sy vonona haka vady anazy izy, fa izy zany mba te hihina frity kosa izy rehefa weekend e. De hoe sady te hisotrosotra rehefa weekend no te hihinakina frity, mba teo any amin'ny coup d'état, mba teo ary soirée, mba hivoaka ohatran'le hoe sipa mba hoe maharaka feeling tsara reny. De nampirafy izy, de sendra nifanehatra tamin'ny Jonathan. Jonathan ndray zany le tena hoe bandy beau gosse manambolo reny. Inona ozy nareo? Le Jonathan io koa de bandy mahantra 2.0 pro max nucléaire, fa zany hoe mahay mi-gérer ny fahantrany fotsiny, satria zany izy ay io bandy io zany mindram-bola etsy sy eroa ngambany, ary possible mihitsy hoe anisan'ny nindraman'ny vola zany le sipany Fity io. Le sipany Fity io, teneniko anareo hoe tsara fanahy be, de mety nindraman'ny vola, mody nataony hoe maty ny bebe any, le efa maty fanitelo moa zany, de hoe maty ndray sisa ny bebe anay tamin'ity. Zany hoe le vola hihinanan'ny Fity frity io zany de mety le vola ambadiny ihany zay zany. Le hoe boka mangera moro-tevana izy indray ny latsaka alohan'ny na hoe fotsy be maka fary, de ny fary tsy azo, ny fo ny fe feno lay, ny fe feno lay, zay le hoe voa double. Ka inona ny lesona tsoahantsika amin'izany? Ny lesona de zao, Rakoto Vazaha, le CNaPS, le volan'ny sugar daddy anay apetrany any, le volan'ny papa sucre anay apetrany any, tsy natao indramina, fa any amin'ny BMOI, any amin'ny BOA, any amin'ny BFV any tena rehefa te hindram-bola. Fa azako tiana volany dadabe sy bebe anay sy ny sugar daddy anay nametrahany an'iny tany, tsy hoe hividanana ordinateur sy logiciel. Nametrahany iny tany, nametrahany dadabe sy bebe anay an'iny vola iny tany sy ny sugar daddy anay, de tsy anaovana parking sy adina amin'ny kolikoly. Ary io tsy misy hoe ka tamin'ny androny ihany na ry zareo naka de zay koa naka, fa nga nareo hifaninana ho ratsy eo? Concours de médiocrité nga ty zavatra ty? Mandra-pahatonga ny 2023 ty telefony ty ho vaky tsisy raisina eto.